Anarako Razafihanta Flogony, mipetraka Ambinagnibe ao. Prezidantin'ny coopérative Lovasoa Mahavonjy, mpanao asa tagna. Asan-driaky ny asan'ny valinay. Izahay mpivarotsy fia. Hoba iasan'ny vadinay a bevava, Basoamatra. Nisy sindroko marobe ary nivelomanay ny tao. Maro ny vokatry vokarinao, sihely, valahara, zay fia isan-karazany. Tafara taty quand même, Mamboatry port a Soamatra. Na zany ny valinay sy mahazo miasa port ao. Da nitalia hevitra amizay quand même hoe ino ny hevitry mba hagnampian'ity olo reto vazaha atao hoe Veronica zay nalefany nagnambinagny be igny nampianasa anay ho asa tagnana io tam 2007 de nianatry. Tam 2010 zahay nalefany quand même tamin'ny aéroport village aty nanangana coopérative zahay, 35 koa zahay vehivavy nanangana anazy, vita sangana ara-panjakà tam 2014 ao. Nanao fangalatahana karaha tam quand même nahazo desin'ireo koa zahay nagn'Antananarivo namonjy film, nandeha koa zahay namonjy Feramadako, desiny koa zahay nagna Maurice, lafo aby koa zegny entany nindesinay. Nanao demande lakana amizay koa ny vadinay tamin'ny FDA, nivaly amizay ny famasiam-bola tamin'ny FDA hiviliana fitaova laka apport amizay naloan'ireo sy voalohan'ny vadinay amizay ny raha igny efa sesy 1 tapitrisa fikambananay nandoanay, nahazo laka ny vadinay. Maro ny raha vitany ny hoditra avadiky kokoira. Angataky zahay mba hanao tannerie koa. Da niresaky APMFP hoe alefaso fangatahanareo, nagnantona ny karaha amizay zahay, nagnampy anay amizay koa hoe karaha namboasina tota taratasy re ampin'izay zany karaha, fa mbô nangataka koa tamin'ny Comeza koa miresaky fitaovana koa hanaovana ny tannerie io koa, nahazo 9 millions d'ariary zahay tamin'ny FMFP. Mahavoafehy zahay resaky hoditry avadiky ho cuir ipiky. Da i EDBM nanao fangatahana koa zahay, nahazo koa zahay amin'ny alalan'ny projet Mandrisika. Ilanay koa amin'ny asanay koa ny chapiteau sady hanaovanay fampiratiana mo asanay io lahateo moa se amin'ny resaky fiompiana, fa misy fiompiana koa agny. Nanao koa zahay amin'ny miary, nanao koa zahay tamin'ny miatrika koa karakarahany karaha koa, nianatry français, nianatry informatique, hay cuisine, resaky fandraisam-bahiny miatrika koa. Ny association Fitia nanolotry machine koa izy dimy, karaha koa nampianasa, nandefa ny création dani mpianasanay resaky fanjerana koa tenue professionnel kan'izay raha zary manana diplôme zay, formation de formateur zay. Nagnome an'izay koa UNESCO. Nanao formation tamin'ny école technique koa aho, formation resaka rary, de voafehy koa zany io amin'ny resaka famoronana couleur naturelle, resaka ravikazo avadika ho loko. Misaotra ny président ny association Fitia, Madame Mialy Razoelina, izay nanolotra machine dimy ho anay fikambanana Lovasoa Mahavonjy. Misaotra ny région koa satria izy nametraka anay amin'ity toera tiky. Misaotra ny KMM zahay, misaotra ny karaha koa, agnatin'ny mivoasy izahay amizao.